Sehatra sosialy sy maro ireo fikambanana mpanao asa soa eto Madagasikara. Iray amin'izy ireny ny Soro Optimista Club Antananarivo Doyen. Isataona moa izy ireo dia mikarakara hetsikara sosialy lehibe entina anapiana sy anasoavana ny mpiarabelona. Alpandizana sy fiaramikorana izay atoram-pitsomana 17 aprily etsy amin'ny Carlton Anosy no hetsika fanangonam-bola izay ho karakarain'ny Soro Optimista Club Antananarivo Doyen amin'ity taona 15/2 ity anamarian'ny asa sosialy izay andreketan'ireo mpikambana ao aminy. Ny vola rehetra ho azo amin'izany dia arotsaka manontolo ao amin'ny asa sosialy ny fikambanana, natao indrindra no hanana sy hanatsarana ny fiainan'ny zaza sy ny vehivavy. Manao aksion isan-taona izany izay fa ankoatran'izay dia izay izany miara-miasa amin'ny fanjara, amin'ny période de fond, amin'ny fikambanana hafa izay mitovy aminay, miara-miasa ihany koa izay amin'ny club de service hafa. Dia izay izany anisan'ny anankiray koa ahafahanay manao œuvre. Ny antony tena hoe ilaina an'ilay izy izany dia ahafahanay manohy ny asam-panasoavana izany izay andraketanay. Efa fanaon'ny kloba indray mandeha isan-taona ny hetsika lehibe toy izao ka amin'ity taona ity dia ahompana amin'ny lohahevitra Carnaval du Brésil io alpandizana izay totosain'ny kloba ho amin'ny rapitsiona ary anasany ireo namana matsakaiza sy ireo mpiara-miombin'antoka aminy na avy eto an-toerana na vahiny. Tsy ivona fa fikambana vehivavy efa miorina amina firenena 20% maneran-tany ny Soro Optimiste Club International izay niavian'ny Soro Optimiste Club Antananarivo Doyen.